Sedy, asaivo ampidinindreo koa ny volume ndreo izany fa eny anaty direct quotidien zany. Teneno fa tsy fantany mihitsy hoe za io en direct. Azafady. Na hidio trano. Hidio trano. Bonsoir, mbola tsara antsika jiaby. Bonsoir, bonsoir. Iny indray za an! Coucou manja be anao tsara be hira dangereux iny merci. Bonsoir antsika rehetra tonga soa ato amin'ny direct. Inona moa raha soratako tamin'ny direct teo se dia jereo koa. Inona le niteneniko teo? Changement boîte sa niova kely ny boîte-tsika sa inona tsy azoko onona. Tsy azoko onona intsony fa za zany koa fa reraka. Ay, izay izy iny. Coucou Kanto, bonsoir akia ndry. Mbola tsy nanafatra ny tisane ndry a, sa efa tsy mila intsony fa efa sitrana? Coucou. Coucou No Malika, salut Liana, za lay nanjifa produit fa le tarehy mazava fa salut Liana, za lay fa nanjifa ny produit fa le tarehy mazava fa mbola misimisy le mona, sinon merci beaucoup, mona kosa ny akia tsy afaka vetivety, le tarehy zany sarotra ny akia mitsabo tarehy e. Fa rehefa hitan-dry hoe miha mazava ny tarehin-dry an, dia miasa amin-dry zany ny produit. Zara anie akia efa quatre ans vao sitrana ny moniko e. Fa mahatsika zany an, mila maharitra. Omeo siramamy za sotroiko dite-ko. Tsika zany mila maharitra fa tsy moramora mitsabo tarehy zany, tena tsy moramora mitsabo tarehy, de ny habitude antsika koa mila ovana kely a, indraindray koa mety tsy mijanona ohatra mihinana sakay, mihinana zavatra matsiro, ny stress koa ne hoa mampisy an'io e, io zany na manao traitement tsika fa misy zavatra ovana kely koa amin'ny fomba fiainana. Azon-dry ve ny tiako tenenina ry Tsiaro elah efa manja loatra ma chérie ko za nefany amin'io reraka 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 tena raha mba fantanareo course-ko tato ato hatramin'ny nanaovako an'ity produit ity tena sarotra manao zavatra tsy moramora Fa dia hoe fitiavana satria tena na soa na sitrana dia mba zaraiko aminareo an, dia izay teneniko anareo, mila manana patience, mila manana faharetana be ny mitsabo tarehy, tena mila manana faharetana fa tsisy magie izany, maka maka marge za le miteny anareo hoe un mois, any mandritra ny un mois zany an, efa maro kosa ny zavatra misy fiovana amin'ny tarehy na dia hoe ataontsika hoe tsy sitrana, Dia rehefa ohatra tsy sitrana anatin'iny ianao an, dia rehefa hitanao hoe misy fiovana dia tokony. Olive, Olive aty fa tena reraka za tato ato tsy mahita tory, be stress, reraka tena reraka salama Liana, ny ahy tarehy feno mony be tsy mety afaka mintsy sady Aretin'aty dia inona no tokony atao? Tokony maka gamme complet ki ndry an! Zay ngamba no mahavaly anazy iza moa ary manana safidy. Coucou Liliane a! Mba andefaso lay zahay a Bordeaux aty fa maloto tareko Hortensia Manjarisoa merci lay e! Mbola tsy mandefa lay zaho mbola tsy mandefa any ampitan-dranomasina. Fa ny preuve an, raikitra vidéo tena miraikitra vidéo tena tsy mampazoto manao direct vidéo rehefa niraikitra karan'ity eny ary aleo aloha atomboka koa ny antony nanaovako direct androany ty zany ny boite ny crème antsika Ny crème tsy miova ny composition ao anatiny. Asivo kerakera kely maro be aloha ny ny direct antsika. Ny crème tsisy zavatra miova ny composition ao anatiny. fa ny boaty-tsika zany no somary niova kely ny couleur-ny. Coucou za, za ndraiky fa nahita fiovana fa mbô manohy traitement Francia d'Ambanja. Ah Francia le direct ry reto tena mifona, za mampiasa gamme complet le tambavy tena tsy na tsy nandeha tamizay ny laoniny fa be asa be za de adino foana le crème fa le crème no nataoko isakalina de efa ho lany izy ato mba andefaso ray lemona efa afaka fa le panda no mbola misy kely voilà mahafinaritra maheno retour tsara ohatran'izany nefa izany ara zao tsy manara-dalàna hono izy tsara tena tsara tohizo fa tena tsara io traitement io. Naturel jiaby zany produit azafady mety vao sambany angambany na hoe ny tena tsara aloha manaraka an'le vidéo sasany reny ny produit tsika base ny naturel ny crème no misy fanafody pharmaceutique satria ohatran'ny fitsaboana hoditra jiaby na mandeha any amin'ny dokotera mpitsabo atsika rehefa hitsabo hoditra atsika de tsy maintsy mahazo pomade na crème fa ny Tena mi bug miraikitra direct. Za ravoravo fa salama neny a. Za koa ravoravo rehefa salama akia ndry a. Tena tiako le maheno olona salama. Fa io tsisy magie fa tohizana traitement. Tohizana tena tohizana araho araho antsaka sy andavana. Aza adino mandefa sarinao avy eo Francia d'Ambanja hein. Francia d'Ambanja moa izy iny jerevako Evolution oh tadidiko anao zay eh coucou ndry ya zany moa ny antony direct-ko ny boite-tsika de niova kely fa ny composition-tsika tsisy fiovany fa ny boite no fety ngambany ny andro de nataontsika doré kely fa tany amle fakana boite lany tanteraka laniko daholo laniko jiaby hono le boite noire de lany iny fa Ny crème tsika tsy miova ny composition-ny fa ny boite tsika somary niova kely lasa doré fa ny endrika sy forme mitovy fa ny couleur lasa doré otrany hoe fety ny andro de lasa mba doré otrany andro fety e mamirapiratra. Oui tsisy magie zany fa mila maharitra raha te ho sitrana neny a. Tena zay mintsiny, tena zany, tena zany. Rapitso ndry miantso de alefa alefa ny anina ndry a, ty zanina ndry ki kanto any a. Hum de niova kely ny forme ny boite fa ny composition a, ny ny halehibeny, ny forme-ny mitovy foana fa ny boite tsika somary niova kely ny ny couleur, le taloha moa zany noir. Fa zao izy lasa doré. De tiako tenenina aminareo sao de gaga nareo rehefa tonga any aminareo hoe nga ty la sao de tsy izy ty fa izy izy ty fa ny couleur fotsiny niova doré a mandra-patapitra ny fety a. Bonsoir ma chérie Desil bonsoir. Ito zany ny forme ny Boite ny crème tsika manomboka mandritra an'ity taona ty, efa mamarana an'ity taona ty moa tsika, am janvier any indray, à partir ny janvier indray miova doré ny forme ny ny boite tsika. Ny couleur moa zany tena mahay tanora foana akia ndry Liana e. Liana Fanomezantsoa merci. Coucou ohatrinona re tompoko ny fanafody manala mony fa Simba ny tarehiko. Ny manala mony a, 80 mille ariary ny gamme complet a. De ny zavatra misy ao anatin'ny manala mony a de masque mavo de masque fotsy. Tisane anakiroa a, mifameno ny asany, de ny savony fotsy sy savony mavo. Zay zany ny gamme complet de reto retraretra reto 80 mille ariary na 400 mille francs. Reto ny gamme complet, gamme complet manala mony, manala tarehy matavy mitera-menaka, manala point noir sady tonga de mitsabo an'le izy tsy ho mivadika tasy, manazava endrika, mampalamalama ny tarehanao ary Mahatsara tarehy. Zay zany ny gamme complet. Ny gamme manadio a de masque mavo, savony fotsy ary crème. Reto ho an'olona hanala tache napetraka ny acné, hanala tache de grossesse, manala panda, manadio tarehy, manazava endrika ary mampalamalama an'ilay tarehinao mba lamalama sy malandilandina fa tsy hoe lasa fotsy be. Mazava ny endrikao. De reto zany ny manala panda. De nisy anle manala panda efa noteneniko teto nisy fotoana, ny experience manko a nenah no misy fa tsy hoe akory za nanao nianatra esteticienne na dokotera fa ny experience ko no zaraiko. Ka tiako tenenina aminareo misy an'ity manala panda ty a, misy amintsika mihosotra mihosotra tsy mety mahita resultat de nasiako anle Manala panda miaraka manala panda ny tisane. Ny asan'ny tisane satria mahatonga antsika misy panda indraindray avy any anatintsika dia mivoaka amin'ny endrika aty ivelany mitovy amin'ny mony foana na mitovy amin'ny acné foana. Izany hoe mety misy problème ny foie na estomac avy eo manao trouble hormonal. Stress, mampamangana, mampa ohatra mivaly araka ohatran'ny karaha mangana lava ny soranao. Anao indraindraiky marary aty mivoaka amin'ny soranao eto satria misy an'le lalan-drà majinika kely iny zany vaky rehefa misy problème amin'ny aty antsika de mivoaka amin'ny endrika antsika de mivadika mainty ohatran'ny mangana izy eo de ny tarehy koa indraindray mainty de le toerana tena sensible zany no lasa ny tena cibleny ary tena ivoahan'le izy zay le hoe lasa panda ilay tarehy rehefa misy problème koa avy any anaty. De ny tambavitsika ty zany an, izy roa ty mifanampy mitsabo an'izany raha jiaby teneniko zany. De reto zavatra hosorana aty ivelany, panda manala tache, manazava endrika, manala tache jiaby de Reto. Fa raha misy panda anao tena tsara raha misy panda de miaraka amin'ny tisane izy. Reto zany izy raha miaraka amin'ny tisane soixante dix mille ariary, tisane ray dix mille ariary, tisane ray dix mille ariary, ary ny gamme manadio fotsiny tsy misy an'le tisane cinquante mille ariary. Ny tisane tsy terena tsika fa safidy iny an, choix iny de Anareo mahay hoe aa za hisotro tisane fa mety avy aty anatiko aty mihitsy ity problème-ko ty de manampy an'le tisane zany manampy an'ireto zavatra ireto zany ny asan'le ah misy mamango nga izy za taitra aby za ohatrany hoe misy zaza mitomany misy zaza mena amintsika ato. Izay izany ny momba an'ity gamme manadio, manala panda, manala tache, manazava endrika, mampadio tarehy, manala tache jiaby, tache ny mony, tache de grossesse, panda, fa cinquante mille ariary izy raha tsisy an'ilay tisane. Izay ny momba an'iny ka ny boite-tsika hoa fa ny couleur lasa doré mitovy amin'ny andro fety satria efa ho fety ny andro dia lasa doré amin'ny Amin'ny janvier any taom-baovao koa zany mety possible zay vao miverina ny boite-tsika le taloha nahazatra antsika iny. De araraotiko eto ny hiresaka an'ity zavatra ty an, fa tena tena manampy stress amin'ny fiainana mihitsiny ny rotorotom-piainana, zany eo foana. Tsy terena ny olona hisotro tisane. Dia tiako tenenina aminareo, misy zavatra ho teneniko anareo, anareo an, rehefa manoratra amin'ny message, olona manana fahalalana re tompoko antsika matoa fa mahay manao Facebook. Aha! Oui ma jumelle! Aa alefaso MP nao de andefasana anao ma jumelle Anosibe io copie coller ndriana Rina Richia io. Tsika zany matoa fa manao Facebook, mahay mikirakira téléphone, manana fahalalana. Olona manana fahalalana tompoko aminah olona mahalala fomba. Ny fahalalam-pomba dia ny fahaizana miresaka. Ny fahaizana miresaka, rehefa mahay miresaka amin'olona anao dia hajain'ilay olona ohatran'ny firesakanao koa ny firesaka mivaly any aminao, ny valinteny avy any mandeha aminao. Tsy inona no tiako tenenina fa tena maro ny olona tsy mahay miresaka mba tsy teneniko hoe tsy mahalala fomba. Tena maro, tena maro, tena maro. Za anie matoa manao an'ity mamaly anao dia. Mamaly anao aho satria nandefa message ianao. Fa tsy rehefa mamaly anao za na misy zavatra ilainao an de tsy fahalalam-pomba tena ialako tsiny tena tsy maintsy teneniko ty. Misy olo de tena tsy mahalala fomba miresaka. Tena misy fotoana za tena hoe kely sisa mitazona anah hoe tena bloquer-ko any. Fa ny fahalalam-pomba tompoko de tsy ianarana, tsy mahay miresaka, tsy mahay miresaka tsy mila tsy ilana diplôme fa matoa anao manana fahalalana, mahay mikirakira téléphone, mahay manao facebook, mba manana fahalalana ihany re tompoko fa rehefa miresaka de mba tokony hifanaja, mba mahalala fomba. Iangaviana. Zany tsy midika hoe anareo tsy mahazo miresaka. Matoa nareo mandefa message te hiresaka de mahazo valiny foana anao na de tsy azoko eo ny eo. De rehefa miresaka koa re tompoko mba iangaviana mba ahalala fomba ampodiko foana. Manana fahalalana tsika matoa mahay mikirakira facebook. Fa misy olona tompoko de tena tsy mahay miresaka anatin'ny MP io ao. Tsy mahalala le fomba firesaka za. Ka iangaviana zany tsika mba hifanaja mba hifanala fomba rehefa miresaka amin'olona. Bonsoir dia aty Majunga zany misy mivarotra sa manafatra amle acné? Tsisy point de vente an fa en ligne foana satria izy ity moa zany tena marina tena tsy araka tsy araka tena maro tsika no marary fa miezaka miezaka za manome fahafaham-po anareo tsirairay avy amin'ny famaliana message teneniko zany amin'ny fandefasana ny colis nareo amin'ny amin'ny fanomezana fahafaham-po anareo amin'ny famaliana message nareo tsirairay avy de ny produit tsika hoa a tsy miova ny zavatra anatin'ity boite ity amin'le crème fa ny boite fotsiny somary niova doré kely manaraka an'le fety e, fety ny andro iny izy iny. Zay ny produit tsika à base ny a naturel. Mbola misy foana hatramin'izao manontany inona jiaby hono io hoe inona composition n'io za fa miteny za hoa tsy hiteny aminao ny composition ko. Tsisy effet secondaire za hoa an tsy nanery atsika tsy maintsy nividy fa rehefa tsy matoky de tonga de tsy mampiasa. Za an manome a anao fotsiny hoe io na sitrana na ka. De raha ohatra ka te ho sitrana anao de manô ohatra anakah ny experience nataoko tsisy zay tsy nandramako tsisy zay tsy nataoko jusqu'à zaho sitrana io. Gamme manala panda moa ohatrinona azafady? Ny gamme manala panda 50 mille ariary, crème 30 mille ariary, masque mavo 10 mille ariary, savony fotsy 10 mille ariary, de ny fikambaran'izy telo 50 mille ariary. De le araka ny lazaiko teo, ny manala panda misy an'le proposition ny teneniko iny hoe afaka ampinao tisane 10 mille ariary ray, 10 mille ariary ray, de raha misy an'le tisane izy de 70 mille ariary, raha tsisy an'le tisane kosa izy 50 mille ariary. Ny tisane moa zany a sosokevitra arosoko satria expérience foana ho any anaka no zaraiko fa tsy hoe za esthéticienne na nianatra dokotera. Misy tache, misy panda, de tsara raha ohatra ka possible de mitestena misotro tisane. Tisane manadio anaty, mandamina ny trouble hormonal sy mampidétendre atsika amin'ny resaka stress satria ny stress koa de mampikorontana hormone, de ny hormone koa mampamangana, mampisy panda, ny foie koa mampisy panda, ny zavatra mety hoe alcool, zavatra matsiro, raha ohatra manana habitude manao an'izay tsika de mety avy amin'izay mahatonga ny panda mivoaka amin'ny tarehintsika ka manosotra manosotra nefa tsy mety mahita fahasitranana de tokony andramana koa hoe asiana traitement na manadio any anaty sy mandamina an'izay mikorontana jiaby zay. Zay zany ny momba ny gamme manala panda, manala tache, manazava endrika, mampadio tarehy. Ty moa zany tena reraka loatra za, tena hoe reraka za tato ato. Tena maka dite naturel foana liana, naturel foana zavatra ampiasaina ankoatra ny crème. Ny crème foana zany a misy produit pharmaceutique composition tsiambaratelo. Aza miala lavitra, atoroko anao fomba tokony hanosorana anazy ity ho anao izay manala tache na. panda satria za mbola manao anazy ty an, fa tsy manao amin'ny sorako jiaby tsony na amin'ny tarehiko jiaby tsony fa amin'ny place misy panda, ohatra amin'ny oronako io mbola tsy afa-po za, amin'ity molotrako ity mbola tsy mahafa-po anakahy, ato amin'ny ilany ato efa tsy maninona tsony de atoroko anao hanasa tarehy ampahibemaso eto za rehefa avy eo. Tsary nanasa tarehy za io hatramin'ny fo maraina, tsisy fotoana satria matetika rehefa alatsinainy cours course be fandefasana colis, fanaovana livraison, fanaovana emballage, fanamboarana ny produit tsika satria produit tsika préfabriqué, rehefa misy commande izay tsika vao manao an'ilay prix, manao an'ilay produit. Prix an'ny savony fotsy sy crème manala panda azafady tompoko, savony fotsy, crème plus masque reto ny manala panda, 50 mille ariary ny fikambanan'izy telo, izy miaraka mifameno zay tsika vao mahita résultat. Ho anareo zay efa nanjifa ka misy lany na savony io na crème na masque de afaka mbola mamerina manao commande an'izay lany fotsiny ianao anohizanao an'ilay traitement. De le resaka panda teo moa zany mety tsy mety hoe tsy tsy hanaraka le namantsika de afaka manao tisane tsika satria indraindray ny panda na mangana aty ivelany avy any anatintsika mahatonga an'izany. De afaka ampitsika anle tisane, tisane dix mille ariary ny iray de izy roa 20 mille ariary, dix mille ariary chacun zany, de raha miampy mazava ny endrika, reto efa mety, mety reto, zay no teneniko hoe tisane, reto mety fa tena manana résultat tsara, manana assurance ianao raha miaraka amin'ny tisane zany ny traitement ny manala panda. Fa raha hanala tache fotsiny te hanadio tarehy an, te hanazava endrika, te hanala tache navelan'ny mony, tache de grossesse an, tsy voatery mampiasa an'le tisane fa ho an'olona misy panda tena tsara kokoa zany miaraka amin'ny tisane. Ho a gamme manala mony ohatrinona? Gamme manala mony 80 000 ariary na 400 000 francs. Inona mahatonga an'izany? De masque roa, masque fotsy sy masque mavo, tisane roa, de savony fotsy sy savony mavo ary ny crème tsika. Zany hoe a misy mifameno izy ireo, ny ray ho an'ny mony, ny ray ho an'ny tasy, ny ray ho an'ny mony, ny ray ho an'ny tasy, ny crème tsy afaka misaraka, de ny tisane efa noteneniko teo ny asany. Ilay tambavy izao no tena ilaiko fa aza adino a, Fifi Christine. Hay, aiza ny efa nandefa commande ve? Le mandefa Maurice aloha tena tena tsy problème antsika amle mandeha Maurice le olona mitondra sy le fandefasana anazy tena somary manahirana anakahy. Ka lasa problème ohatrinona indray koa andefasana an'iny tena lasa compliqué be le izy de iza ny responsable avy eo amle tonga any ny entana fa ea raha misy olona fantatra eto de tsara kokoa ngambany le olona eto asaina.